Bijouterie Panso mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho any rehetra. Merci toi amin'ilay nettoa vaovao. Nettoa Nity Vera. Mitsidika ireo toerana maro eto Madagasikara ato anaty logité miaraka amin'ny Tsaradi no siray tsikiray. Why tola lasa misy volofotsy akindry? Le tsy inona ataoko amin'io? Saki manana vahaolana. Shampoing colorant belle pour une coloration parfaite et soignée. Tsy mitsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanako Sleepy. Enao koa raha tianao ny zanakao safidio Sleepy. Sanifère, le meilleur. Jovena, Miaraka, Barea. Jovena, source d'énergie. Ilma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miara-batomboka ary tonga soa indray ato anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao mizao takariva ny talata fa 13 ny volana jolay izao reto ny lohateny. Miandry ny fivoahany ilay didim-panjakana miantso ny mpifidy ahafahana miroso amin'ny fanatanterahana ny fifidianana kominaly ny eo anivon'ny seny amin'izao fotoana izao. Foskady azo raisina saingy tsy mitombina ny efatra amin'ny 500 mahery ny fitoriana momba ny fifidianana solombavambahoaka farany teo raha ny fanambarana izay nataony Roy Androany. Tokony hanomboka rampitso alarobia kosa ny fanamboaran-dalana NP Sarety izay mihazo ny kolejy Rasalama. Tsy mbola misy ahina treto ny mety findran'ny Ebola eto Madagasikara raha ny fanazavan'ny tompon'andraikitra eo anivon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Ary eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena teratany iraniana maromaro voalaza fa miasa amin'ny samapitsokilovana amerikana na ny CIA no melohy ny fanjakana iraniana ho faty Androany. Manatitra ny arahaba amintsika tsirairay avy amin'ny ity takariva ity ary manasa antsika ihany koa anaraka hatramin'ny fiafaran'ny logité. Androany dia handray vahiny ny logité ny avy ao amin'ny fivondronambe ny évêque eto Madagasikara sy ny komity mpikarakara ny fivahina ny famangina apostolika ny Papa Raimasina eto Madagasikara no raisika atao anatin'ity logité ity ao anatin'ny tapany faharoa koa isika no iaraka hijery ny zanam-pandarana maro samihafa tahaka ny teny anglisy izay mazatra ny talata fa zao aloha andao hijery ireo vaovao izay nasongadina teo. Antongotra hatrany ny daty hanatanterahana ny fifidianana izay hoben'ny tanàna sy ireo mpanolotsaina ny tanàna izay naroso ny seni saingy hatramin'izao tsy mbola namoaka didim-panjakana miantso ny mpifidy anefa ny fahitondram-panjakana amin'izao. Miandry izany seny amin'izao fotoana izao raha araky ny tafatafa izay ny fanaovany tamin'ny Andry Lainandriamasy sy Doda Rajaronjato tamin'ny filohan'ny seny Androany. Raha ny tokony ho izy dia hifarana andro vitsy ny fepotona voalazany lalàna ahafampotona fanjakana mangaiky ireo mpifidy anefa ny adidina amin'ny fifidianana izay hoben'ny tanàna sy ireo mpanolotsain'ny tanàna raha naraka ny daty isosikevitra ny voameram-piana amin'ileo tena misana fifidianana ihany. Ny zavatra voalazany lalàna moa zany dia hoe 3 volana ny farafatarana no andraisana le décret de convocation des électeurs le 3 volana zay zany dia amin'ny 29 ny volana juillet zao zay no daty farany na izany na tsy zany anefa ny ao anatin'le tety andro zay napetraka ay zany dia nangataka efa-bolana zay zany mba ahafahana manatitosa le fifidianana dia miandro moa zany hitantsika hoe ahoana ny fomba fipetraka an'izay zavatra raha ohatra ka tena raisiny zareo le décret de convocation des électeurs amin'ny alohan'ny 28 na amin'ny 28 dia hitantsika eo ny recadrage ny inona moa tisy teo zany ny chronogramme izay efa napetraka mialohan'ny fotoana. Ankoatra ny fiandrasana tena daty raikitra ny tanterahany fifidianana io dia nampanantena ny fanentanana andreo tsy afaka ny fita amin'ny fidianana solombavambahoaka farany teo
noho ny tsy fahitany anarany tao anaty lisym-pifidianana ny seni mety anova zavatra maro nefa ny fikitiana lisym-pifidianana ho hatrany ny filohan'ny seni raha ohatra ny tia hotazomintsika le datiny 28 octobre aloha zany a dia tsy ho vita zany fanavaozana ny lisym-pifidianana zany fa kosa ny seni amin'izao fotoana izao zany a dia misy ezaka fanatsarana n'le lisym-pifidianana mba hamahana n'le olana teo amin'ny savorivory a amin'ny hoe tsy hitan'ny olona le toerana andehanany mifidy raha tamin'le législative farany teo zay nitrangan-javatra nisy dia amin'izao fotoana izao zany misy ezaka ho hamantaran'ny olona zany hoe aiza izy no mifidy raha ohatra ka mandeha ny communal fa raha ohatra isika ka tena hoe hanao révision ny liste électorale dia zay zavatra zay mitaky fanemorana ny datim-pifidianana ankoatr'eo dia mbola karoana sy andrasana avy amin'ny fotoanam-panjakana foibe ihany koa ny vola kirakira ny tanterana n'ireo fifidianana roa atao andray mandeha ireo vinavinainy seni andany hatramin'ny 70 miliara ariary izany fa nanao tatitra fara mikasika ny fikarakarana ny fifidianana solombavam-bahoaka farany teo ihany koa ny seni io tolakandro ankoatra ireo lesoka madinidinika dia isan'ny taraina ny seni fatratra ny manodidina ny fitantanam-bola raha araka izao tatitra mbola hoentiny andro lalaina andriamasy dota rahasarinjato izao hatrany nanodidina ny 70 miliara ariary ny vola azo ny voamera-pirenena maloatena amin'ny sahana fifidianana ka nikarakarana fifidianana solombavam-bahoaka farany teo araiky amin'ny 30 miliara ariary mahery kely avy tamin'ny fanjakana malagasy dia 10 miliara ariary mahery kely avy tamin'ireo mpiara-mibonantoka tao anatin'ny SACEM ary 1 miliara latsaka kely avy tamin'ny fitondrana japonais natontosan-tsaka sy andavy ny fifidianana iny teto-bola io saingy ny olona ny seni dia teo amin'ny fomba famoham-bola eo amin'ny resaka procédure rehefa dinina manko ny ankamaroany démembrement seni dia tsy dia mpiasa-panjakana loatra reny CED misy any ao anaty ny mpiasa-panjakana fa maro ihany koa tsy mpiasa-panjakana ka tsy dia tena mahafehy ny procédure ary dia manano sarotra zay zavatra izay manaraka izay koa eo amin'ny resaka passation de marché ny manano sarotra tao anatin'le zany dia ny PRNP iny anivony renivohitry ny région no misy azy nefa ny district misy lavitra dia lavitra any ka le procédure na passation de marché matetika koa dia tena manatara ny asa zany dia ny zavatra fahatelo koa ny seni zany rehefa mametraka vola any anivon'ireo démembrement ireo dia mampiasa n'ilay avis de délégation de crédit io le ADC dia izy io koa dia nahitana fahatarana ihany koa ny procédure fametrahana amin'ireo vola ireo eny anivon'ny démembrement zay fahatarana rehetrarehetra zay dia tena miteraka olana tokoa satria zay tena nanatara ny asa le izy ankoatra io dia lesika vitsivitsy zay tsy nisy akony tamin'ny fahatanterahany fifidianana na ny aloha na nandritra na taoriany latsabato no nisy tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka iny mezaka manatsara sy manitsy hatrany ny seni toy ny fandraisan'izy ireo andraikitra tamin'ireo ratsamangaiky any hita nitongilana tamina kandida ka na notoriana ary niditra-mponja na ny asorina tamin'ny andraikiny asa masina sy fitiava-tandrazana raha teo na noloran'ireo mpikambany seni tena na eo azy ireo fanakiana mivaivai azo azy ireo toy ny fangatana anafoanana ny seni zany zavatra zany fanapahan-kevitra fanapahan-kevitra ny be sy ny maro sy ny fanapahan-kevitra ny tompon'andraikitra ny seni ange tsy hoe midongo toerany fa efa betsaka ihany koa le adidya zay natao teto amin'ity firenen'ity ankasitrahany be sy ny maro ve sa tsy ankasitrahana ny zavatra zay vita rentsika ny rehetrarehetra ny eritreritra fa hoe idona amin'nyrindrintsika raha hanao ny fifidianana filoham-pirenena ny ezaka arak'izay azony natao ny seni milamina zao ny tany sy ny fanjakany ka tsy fantatro tsony hoe inona le zavatra tena tediavintsika tenako manokana sy ny namako zany tsy midongo toerana tsy mpanao politika zay fa teknisianina androany nanao tatitra ny fizotron'ny fiarakarana amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka farany teo ny voamera-pirenena maloha tena amin'ny sahana fifidianana raka ny voalazany andininy fahenipolo amin'ny lalàna 270 420 nanosokevitra ny amin'ny tokony idirantsika amin'ny fampiasana biometrika sy ampandraisana anjara n'ireo diaspora amin'ny fifidianana ny seni tamin'izany vaovao politika hatrany tokony hisy ny fampiaonana ireo antoko politika nanambara ny mahampanohatra azy raha ny fanambarana natao ny solotena ny antoko-panohatra iray mba ahafana manendrina mividy ny filohan'ny mpanohitra nefa dia tokony izy ny marimaritra iraisana eo amin'ny samy antoko-mpanohitra ny fitondrana-mijoro amin'izao fotoana miandry ny fandraisana andraikitra avy amin'ny ministera ny tany any ko izy ireo ary ity vaovao ny angony fenoaja ariana sy daolo farakotony aina ity
mangataka ny amoana ny didim-panjakana sy ny lisitry ny antoky rehetra nametraka ny antontan-taratasy amin'ny mampanohitra azy teny anivon'ny ministeran'ny atany ny antoko mpanohitra manda ho an'ny firaisampirenena mba ahafahana miroso amin'ny fametrahana rafitra mazava eo amin'ny samy mpanohitra. Tokony isy raha teo ny fiainana eo amin'izy ireo tsirairay avy manoloana izay. Rehefa vita ny fifidianana solombavam-bahoaka dia mivory mifamondrina ny antoko mpanohitra rehetra mafeno mifepetra voalaza ny andininy faharoa raha mitovy hevitra dia manendry izay ho filohany chef de l'opposition, raha tsy mitovy hevitra dia manao fifidianana. Ka ny andrasanay zany zao dia nisiny izay fionamben'ny mpanohitra, izany hoe ny antoko politika mpanohitra rehetra miorina ara-dalàna na mafeno mifepetra ao amin'ny andininy faharoa ny lalàna dia ifanakalosana hevitra dia anendrenay raha toa ka mifanaraka izay izay ho lehibe anay isolo-tenanay ao amin'ny anteny miera-pirenena. Maro ireo FDB entin'ny mpanohitra anoirana ny fitondrana misy, manohitra ny fanambakambanan'ny vahoaka malagasy izy ireo. Raha ny fanazavana, misy ny fanoherana miorina amin'ny foto-kevitra, ny fanamby anabe olo-pirenena ny malagasy, ary ny fanoherana manomana fifandimbiasam-pahefana ary fomba demokratika manaja ny lalam-panorenana eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Fa voasokajy ho azo raisina saingy tsy mitombona ny 4,1% mahery ny fitoriana momba ny fifidianana solombavam-bahoaka mitanterahina teo. Amin'ny ankapobeny ny tsy fampiny profo no mahatonga ny HCC andray fanapahan-kevitra hoe azo raisina fa tsy mitombona raha ny tatitra nataon'ny Roy Androany takiny ho fiarahamonim-pirenena io noho izany ny amaritana mazava ny profo ilaina amin'ny fitoriana mikasika ny fifidianana mbola hiatrika fifidianana bentanana raha teo i Madagasikara atsoatsy. Namdimampolo sy enjato ny isan'ny fitoriana no raisin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana mikasika ny fifidianana solombavam-bahoaka saingy voasokajy ho azo raisina fa tsy mitombona ny 4,3 tamin'izay. Izany hoe ny 4,3 faingo 4,7 isanjato raha nambaran'ny fiarahamonim-pirenena roy nandritra ny valandresaka androany. Ny mba hoe neken'ny HCC zany dia le reo tsy fanara-dalàna sasany nampahafantariny senita amin'ny délibération zay navoakany sy ireo fitanana tsoratra tsy tonga teo anivon'ny SRMV zay nanapahany HCC hoe hofanana ny vato sasany ary ny vokatra navoakany rofandatam-bato sasasasany zay miisa fito amin'ny enimpolo. Nametraka fitoriana miisa enina ihany koa ny fiarahamonim-pirenena roy na rindran'ny olo-pirenena hiarovana ny iarahamanana votoatin'ny fitoriana ny fampiasana tsy ara-drariny ny fahefam-panjakana. Nanapa-kevitra nefa ny HCC fa azo raisina saingy tsy mitombona ilay fitoriana noho ny tsy fampin'ny porofo. Nanoana ny kandida anakenina ny filohan'ny République zay lehibe na antoko politika eto dia nidorotsaka izy nandritry ny fotoana fampelezan-kevitra dia tao amin'ny faritra enina Antananarivo voalohany tao amin'ny Antananarivo faharoa, Antananarivo fahatelo, Antananarivo fahaefatra, Antala, Maroantsetra. Dia ny profo nentinay zany amin'io dia sary hita amin'ny gazety sary avoakany koa ny roa candidat zay anakenina zay miasa amin'ireo an'ireo tao amin'ny compte Facebook. Dia ny sary koa tsy profo azo raisina no zava-niseho teo aloha zany na hoe jurisprudence. Amin'ny ankilany koa zany lazainy fa ny filatsahan'ny filoha an-tsehatra dia anatin'ny asany tsy azo hodivirana zany hoe mission régalienne. Hiatrika fifidianana bentanana indray Madagasikara tsoatsy ka manaitra ny tompona andraikitra ny roy ny amin'ny tokony hamaritana mazava ny profo ilaina amin'ny fitoriana mikasika ny fifidianana. Isan'ny fanontaniana mipetraka ao anatin'ny fanambarana navoakan'izy ireo raha teo ny mikasika ny fanajana ny zon'ny olo-pirenena mitory eny amin'ny fitsarana sy ny zo politika hisitraka fifidianana madio. Araka ny efa nambara taminao teo amboalohany dia mandray vahiny isika eto amin'ny logité amin'ity takariva ity tsy izy ireo fa ny komity mikarakara ny famangina apostolika izay ho ataon'ny Papa François amin'ny volana septambra ho avy izao. Izara roa ny fandraisam-pitenenan'izy ireo misy ny sekretera ny fivondronam-be ny évêque eto Madagasikara ny Père Gabriel izay raisika voalohany ary andray
indray ny monseigneur Ludovic Rabenatoandro isika izay vicaire général ny diocèse n'Antananarivo isika avy eo. Araka izany dia fanimiarabanao mandray anao eto amin'ny plateau eto amin'ny JT mon père. Fanimiarabanao Jerry, miarahaba ihany koa ny mpanaraka ny JT maneran-tany ary misaotra anareo nandray anay amin'izao takarivo zao eto amin'ny fandaharany vaovao. Fantatsika fa amin'ny volana septambra manomboka amin'ny fahaenina ny volana septambra moa izany no isy izay hetsika amin'ny famangina apostolika izay ataon'ny Papa François izay ao anatin'ny fanomanana tanteraka isika izao. Efa mandroso dia mandroso tokoa ny fanomanana satria efa nantombotra ny fotoana eo amin'ny ray volana eo sisa. Ny fanomanana ara-panahy ny voalohany indrindra amin'ny alalan'ny vavaka ny tanana ny kristianina rehetra, ny fandaliana mponoana ihany koa izay mandeha any amin'ny isam-piangonana ary amin'ny haino aman-jery. Dia ao anatin'ny fanomanana ihany koa ny fikarakarana an'ireo toerana rehetra izay andraisana ny Papa François, andalovan'ny Papa François ary ny fandaminana rehetrarehetra mahakasika an'izay famangin'ny Papa François izay dia ataoko hoe efa ao anatiny tanteraka isika. Ny antony atongavanao eto aloha amin'ity takarivo ity dia nihetsika dia ataoko hoe anisan'ny voalohany ao anatin'ny fanentanana sy fikarakarana avokoa izany amin'ny alady izao misy ny hetsika izay ho karakaraina manoloan'izay. Misy tokoa Jerry ny hetsika izay ho karakarain'ny fiangonana katolika eto Madagasikara miaraka amin'ny mpanakanto eto Madagasikara nareo artista izy rehetra eto Madagasikara fifanomezan-tanana fiarah-mientana amin'ny fanomanana ny famangin'ny Papa François entina mikarakarana izay hoentimanana izay satria betsaka ny zavatra izay atao hoe ilana ny hoentimanana hiatrehana izay famangin'ny Papa François izay ka amin'ny alahady zao tokoa misy nihetsika goavana ao amin'ny Coliseum fampisehoana goavana iarahan'ireo artista mpanakanto eto Madagasikara mitondra ny faneva hoe Kintany Gasikara mpamafy fiadanana sy fanantenana miaraka amin'ny Papa François. Manomboka amin'ny 12 ora ny fotoana mifarana amin'ny 5 ora hariva 5 ora sasany hariva ary mpanakanto maro saika izy rehetra moa fa noho ny antony izay atao hoe ny fotoana sisa dia misy ny mety tsy afaka amin'ny fotoana io fa efa manana zavatra hafa atao ka reto zany ny anisan'ireo hoavana izay ho avy amin'izany fampisehoana izay atao zany. Ao i Rosy, Stéphanie, Samuela, Melky, Tsiliva, Damama, Nyainga, Jean-Aimé, Jaojoby, Firmin, Odiay, Marion, Jerry Marcos, Théora Kotovao, Rakrots, Farakely, Ndondla, Simon Davaleur, Yaga, Simon Randry, Kayamba, Vetsokira sy ny zay mety mbola ho avy ihany koa. Ka tena hetsika goavana zany ty atao ty efa kaikaiky moa fotoana ka zay nanaovana ny fanentanana antsika mianakavy mba ho tonga maro hiara-mientana hiaraka hifanotrona ary hifanampy ihany koa amin'izay famangin'ny Papa fanomanana amin'ny famangin'ny Papa François izay. Ny any amin'ny clip sy ny any amin'ny affiche dia mety tsy tafiditra ny anaran'ireo rehetrarehetra ireo satria noho ny toerana fa ireo rehetrarehetra ireo zany andray anjara ho avy nanaiko ho avy avokoa. Raha ny vidim-pidirana misy ny vidim-pidirana moa zany izay fahalalako azy dia mirary tokoa mon père. Ny vidim-pidirana dia 3,000 ariary ny ho an'ny rehetra ho an'ny toerana voatokana dia 3 alina ariary ka dia tena mirary tokoa satria fiarah-mientana no mikendrena manentana antsika mianakavy mba ho tonga maro. Mbola ao anatin'izay fanentanana izay hatrany isika isaorana ianao aloha Père Gabriel tamin'izay fahatongavana izay raha mbola misy ny tenitianao ampina dia azonao atao izany sy misy kosa nefa ny fanampiny izay mbola ho ampin'ny Monseigneur Ludovic Rabenatoandro vicaire général ny diocèse n'Antananarivo rehefa avy eo. Ny famangin'ny Papa François dia fahasoavana lehibe ho an'ny Madagasikara soantsika mianakavy ary zay no mahatonga ny fiarah-mientana zay no mahatonga ny
fampiraisana antsika mianakavy ary dia anisan'ny ohatra goavana nomen'reto mpanakanto reto izay kitany gasikara mpamafy fiadanana sy fanantenana miaraka amin'ny papa François. Sy misentokely sika ao anatin'ny dokam-barotra iverinety rehefa avy eo mbola miaraka amin'ny vahintsika hatrany.